Raha vao misokatra ny vava, ny voalohan-teny dia miarahaba, miarahaba antsika rehetra tsy ankanavaka, indrindra fa ianareo vahiny izay mitazana. Ny an'ny teniko angamba dia misaotra ilay Mpahary nanome antsika ny andro androany hankalazain'ity tantely mamy. Ianareo mpitondra fanjakana koa tsy adino, sy ianareo tompon'andraikitra maro, fa na teo aza ny. Coronavirus dia tsy nataonareo sakana mihitsy. Indro ambarako aminareo izay tsy mahalala fa izany tantely izany ange ka tsy manan-tsahala. Mangataka amin'ilay Nahary mba hitombo be hatrany fa sady vola izy ireny no fanafody eny ihany. Soa sady mahalava velona, tsy afaka misaraka amin'ny olombelona, koa misaotra antsika eto Anjeva, indrindra any am-pon'ny tantely. Eto am-pamaranako ny teny dia ny tsodrano no apetrako mba ho mamy ho toy ny tantely ny. Fihaonana indray androany, ho lavitry ny aretina, ho heniky ny mamy. Misaotra tompoko. Misaotra mankasitraka anao.